Accord FM manolotra anao. Misterin'ilay saka mainty. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Christophe Rabearimanana. Ary mampionona. Nofy. Ary vony. Ary Liva. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa miharo fy. Misterin'ilay saka mainty. Reraka aho izany. Mila tsy hafindra intsony mihitsy ny tongotro. Ny rotsak'orana koa moa ity tsy misy fijanonana mihitsy. Ny andro maizina. Aa! Iny kosa angamba tsy nanaraka hatraty ilay ramatoa be iny ka. Dia aiza izany izao no hitady fialofana? Aa! Mbola misy jiro tazako mirehitra eo amin'itsy trano ivaiva itsy aloha itsy. Mety mbola tsy matory izany izay olona mipetraka ao. Mbola hanana hery handondonana an'io varavarana io ve aho? Aleo angamba akombona amin'izay ireto kahie ireto fa tena vizana izany ka. Efa amin'ny 11 alina koa izao. Zavatra tsy vita ohatran'izay tsy ho vita intsony e. Andriakako io. Saika tapaka marina ny lalan-drivotro. Iza le nandondom-baravarana teo? Sava re ny sofiko lalodalovana e. Ah, tena nisy nandondona mihitsy ao ivelany ao ka. Iza anefa mbola handehandeha aty amin'izao alina efa hisasako izao? Toa tsy ho sahy hanokatra an'io indray aho izany ka. Sao mantsy dia olon-dratsy na ohatraohatran'izany. Nefa ahoana indray raha ohatra hoe olona mila vonjy? Aleo rangahy sokafana moramora. Sady aleo aloha raisina ihany ity hazo hidim-baravarana taloha ity. Toa tsy misy n'iza n'iza akory. Ah, niezaka nijery ny manodidina ihany aho fa tena tsisy e. Ah, ary inona ity zavatra maintimainty mitakoko manoloana ny varavarana ity? Andraso e! Toa biby ange izy izany e! Ie! Saka! Saka mainty ranoray ity! Sady lena izy izany no mangovitra! Dia ataoko ahoana re ity e? Aleo rangahy alaina dia ampidirina ato an-trano aho. Fonosana lamba mafana tsara fotsiny. Dia aleo hidiana malaky amin'izay ity varavarana ity aloha ka. Nefa dia iza izany ilay nandondona teo? Sa efa reraka loatra ny lohako dia mamorona? Dry, mivivy mampalahelo ity saka ity. Aleo aloha fonosina tsara amin'ity lamba matevina ity amin'izay mahazo hafanana tsara izy e. Zay! Ao, mafana tsara Mimi. Ao, ao fonosiko tsara. Zay! Maraina ity ny andro. Saika tsy tafafoha aho marina a. Alina loatra koa moa vao natoriko. Ary aleo amin'izay hiarina eto na dia mbola malaina aza. An? Oay! Hay ve ity sac ity nifindra teto amboniko teto e? Jereo ange ity izy raha tsy mbola maka mamy torimaso ery e! Hum, dia miala tsiny amin'ny fihevanana aloha ry Mimi raha hanapaka ny torimasonao a! Tsy maintsy miarina eto aho mantsy. Hum. Dry, toa tsy taitra akory. Tena mbola matory maty mihitsy izy izany a! Andraso aloha andrahoako kely amin'ity patsa fanaovako ro mazava ity dia hitadiavana lovia kelikely asiana ny anjara sakafony. Mety efa noana koa ngamba izy ity ka. Voltaire toky e. Hum? Mba inona sy inona daholo lesy ny lazain'ny proviseur teo am-pananganan-tsaina teo? Telo segondra tsy idirana amin'ny vavahady mantsy aho dia nihidy tampoka ilay izy e. Tena mahakivy mihitsy. Fa mba hatramin'ny oviana koa ity elah no liana tamin'ny zavatra nolazain'ny proviseur teo am-pananganan-tsaina? Mahagaga indray izany a! Fa nareo koa ve izany dia tsy azo anontaniana e? Hein? F'inona koa ary ity miakatrakatra ity e? Be dia be letsy ny zavatra nolazainy teo fa le resaka fifaninanana ihany no toa nisarika ny saiko. Fifaninanana? Ie. Misy an'izany fifaninanana andraisan'ny sekoly tsy miankina rehetra anjara izany hono ka izay ankizy tsara moyenne indrindra eto amin'ny sekoly amin'ny faran'ity taom-pianarana ity no misolo tena ny sekolintsika any Diego. Hay kosa. Dia any Diego? Hum. Dia hono hoa. Etoana izany ny fanontaniana rehetra? Mazava ho azy letsy e! Amin'ny fomba ahoana koa moa letsy ny hahavitan'ny mpianatra hanefa ny fanontaniana rehetra any e? Humm. Raha nanana ron-doha tahaka an'lah io aho izao dia niketrehako izany. Tonga dia vacances vita ho azy ange izany letia e! Ie, sady mahazo mitondra olona anankiray izay tiana hono a! Aiza! Tairo lesy mba ketreho dia mba asika sy elah no mandeha. Sady efa haiko koa ange fa elah ny azo an'io e! Ialahy ty lesy tena mampihomehy mihitsy a! Fa nahoana no tonga dia hoe za ka? An? Ka iza ato amin'ny sekoly moa no tsy miaiky amin'ny fahaizan'ilay e? Tsy iadian-kevitra intsony letsy fa tsy maintsy elah ny hisolo tena ny sekolintsika amin'io. Fa tsy maintsy za ahoana koa e? Aty aho eto fa tsy maintsy elah ny azo an'io. Tena marina e! Humm. Dia iza tokoa moa izany no entin'lah raha azon'lah tokoa io? Hum. Eny e, tsy maintsy hoe ny naman'lisany ihany moa ko. Ho iza ankoatra azy koa nefa e? Za rahateo mbola tsy manana ankizy. Nefa raha hanaraka any tokoa moa letsy izy izany dia atao aiza izy mianadahy kely? Ho hita eo foana letsy handaminana an'izany e! Ataovy fotsiny aloha izay azahoan'i lany io. Moa rehefa tena tsy hitan'lah izay ho entina dia ity aza zalahin'ny Tompo. Aza mihanihany fiainana letsy e! Dia izay izao ny vaovao mafana aty amin'ny sekoly aty. Ka ahoana ny fahenoan'lah azy? Toa hoe connaissance générale ilay izy. Na ireny karazana test psycho ireny hono no atao any. Zany ve tsy karazana question pour un champion? Zay koa aloha raha ny fahenoako azy e! Fa zany eo ihany fa elah aza manao tara tsony amin'ny manaraka ka! Mampalahelo be anah ange ny mahita an'lah manadio an'io tokotanim-pianarana be io e! Ka efa mba niezaka nandeha mafy ihany aho fa ohatran'ny hoe izaho mihitsy no tsy tian'ilay mpanidy vavahady io nge e! Ka zay no tsy sahiko mandeha miaraka amin'lah tsony rehefa alatsinainy maraina ohatr'izao ko! Miritirity tsy mahalala maty nefa dia efa firifiry izay ny mpitondra moto niharan-doza amin'ilay fandehanana mafy izay. Dia mbola tsy fay ihany lisany ka. Aa aza mimenomenona intsony rehefa efa tia ahy e! Mbola velona soamatsara. Raha tsy mino ndry dia tsapao aloha ny andilako. Humm, memezy foana e! Fa hivereno kely aloha ilay vaovao nolazain-dry teo e! Humm. Izany hoe raha azoko tsara izany ny fanazavan-dry teo dia afaka mitondra olona iray raha toa ka mandeha amin'io fananana io? Ie, afaka mitondra supporteur anankiray hono. Humm. Maninona anefa raha ketreherintsika io e? Raha mandeha fotsiny mantsy izany ny anankiray amintsika dia efa naman'isika roa ihany no mandeha any. Elah ty koa izany dia mba lalina ka. Fa inona koa izao no mampiomehy an'i Brenda amin'izany izao ka? Ka tsika izay tsy ambony tsy ambany ohatry ny lohalika alika ireto ve letsy? Elah vao eo amin'ny domaine de définition amin'ny taranja matematika dia efa mandiso. Za moa dia tsy lazaiko intsony fa mba anarany fotsiny mba mianatra e! Inona ary ity manambany tena be ity? Tsy voatery ny mahay ihany ange ry Brenda no afa-panadinana fa izay mahay maka fanadinana kosa e! Inona indray izao no tian'i lahy hahatongavana amin'izany ka? Aza mikoropaka fotsiny ry e! Tsy maintsy lasa any Diego isika afaka volana vitsivitsy. Fa dia tena tsy nahavita an'ilay devoir mihitsy tokoa ve izany ialahy ity e? Eny hoa! Za ve dia handainga amin-dry amin'izany? Efa hoe na ny fisian'io aza ndry nanontany teo vao tsaroako. Chut, dia inona koa izao izany ny fika amin'ity? Efa i Ramalala ihany mantsy monsieur, ny chiffre fotsiny no miova. Sy ny ankizy tianany koa. Sady izy amin'io tsy mandefitra mihitsy rehefa misava eny na dia iray monja aza no tsy vita. Amin'io tonga dia isika re tarika mihitsy no niaraka tsy nahavita, tonga dia cible be. Amin'izay izany mba tsy isika irery no voasazy na ampetsona ray aman-dreniko. Fa mbola tsy azon'lah foana ve fa tsy tokony hampiseho ditra intsony ange tsika hoa e! Angaha adinon'lah sahady fa. Tsy adinoko re izany e! Azo ny laharana voalohany no tanjona. Handresy an'ilay tokotanà vao niakatra ville io. Ka izay indrindra manko. Maninona tokoa hoa raha mba any aminy ndry no mangataka an'io devoir io e! Rainy izao no azo antoka fa nahavita hatramin'ny farany no sady valiny marina ny anazy. Fa ialahy ty koa ve mitapy e? Maninona? Any amin'ny ady ve indray ary ve no dia haneho fahalemena? Io ange no fahavalo mila resentsika eto e! Ka isika no mandray azy ho fahavalo fa izy aza tsy mieritreritra an'izany akory ange e! Hoy elah a! Taorianan'ireny gafigafy nataontsika taminy ireny ve hozy elah dia mbola handray antsika ho namana ihany izy? Ka avelao ary izany samy voasazy ihany tsika ko! Za kosa aloha tsy hisolelaka amin'ireo ankizy tsy mahay n'inon'inona ireo e! Fa elah angaha mbola mahay ka! Ataoko ity kalaky no. Mangina fa hisy arrêt eo a! Mandehana izany tambatambazo ingahy rainy dia avy eo isika mandinika fotsiny. Mbola vitantsika tsara raha izao ndry ny maka ny cahier-ny eny aminy. Fa maninona no tonga dia hoe izaho mihitsy? Maninona izao raha ialahy no makeny ka? Ka ndry re vehivavy dia mety haharesy lahatra azy kokoa e! Sady mahay miangolangola tsara. Shh! Ny lahy koa izany tsy. Mandehana re fa tsy hatohatra ndry izany io e! Sady mbola tsy tonga ilay sipa mipetraka eo akaikiny. Hum! Eny indray ary ko! Toky, bonjour elah. Brenda, bonjour. Mba inona koa ny itadiavan'ity resaka amiko ohatran'izao? Hum, afaka mba mipetrapetraka eto akaikin'ilay eto ve aloha za e? Ohatran'ny lozan'lah mandinika fotsiny manko ko. Oay! Mipetraha re! Ka inona ary hono no anatonana ahy ohatran'izao e? Toa tsy dia fanaonao loatra manko izao. Ayy! Elah koa izany! Tsy izany lesy fa ohatran'ny somary tratra hariva be izay izay sy Tino tamin'ilay nody avy nanao matema. Dia tratran'ilay oram-be iny izay. Dia lena be tao daholo ny kahie anay. Tamin'ny maraina ilay izy vao tsikaritra hoe tsy nisy azo novakiana intsony ny soratra tao anatiny. Ka saika mba hoe azon'ny lahampindramo cahier d'exercice vetivety ve izay? Na ny sujet aza mantsy tsy anananay akory. Sady fantatr'lah ihany monsieur ko. Ny chiffre fotsiny miova fa izy tena sarotiny. Be mihitsy. Izany hoe cahier d'exercice mathématique izany no tena tadiavinao? Eny lesy a! Mba s'il te plait moa e! Hum! Dia ahoana re izany e? Ny ahy koa nge akia ka latsaka tao anaty vilany fandrahoam-bary dia tena tsy misy azo vakiana intsony izay ao anatiny e! Latsaka tao anaty vilany fandrahoam-bary? Eny hoa! Le rano mangotraka be iny mihitsy no nilatsahany tao. Ish! Izany koa ve dia mba hitombina e? Elah fotsiny koa ngamba mody mba te hampiresaka eto. Tena marina akia izany ah! Fa manatsafa koa ary ve ity sa ahoana e? Latsaka ao anaty vilany misy rano mangotraka hono. Nefa ange ity izy dia ohatry ny matotra be mihitsy fa tsy mimehy akory e. Eh oh! Sh! Rehefa tsy te hamehy fotsiny ry anona tonga dia mitenena. Za koa ny ohatry ny anaovan'ity tantara valamaty eto. Aiza koa nisy an'izany? Dry! Fa tantara valamaty ahoana koa e? Hita fa tantara valamaty e! Heverin'ity fa paiso angaha izao sipa izao? Dia hoe mora ampiesonina am-pitsanganana ohatran'izany? Rehefa tsy paiso ve tsy ho goavy e? Eny ary fa dia ho hitan'ity kely izany. Izany mba ianarana hadrohadroana? Fa nanadrohadro anao amin'inona moa aho? Ho hitan'ity kely eo fotsiny e! Mahatsiravina. Mandehana any koa e! Taloha aho nanaiky araraotina sy rahonana lava fa tsy izao intsony. Heveriny fa hadinoko angamba ny eso-teny nataony tamiko vao tsy ela akory iny ka vetivety eo dia hoe omena cahier exercice hono. Za aza efa saika tsy natory vao nahavita an'iny ko. Ary toa milonjolonjo be. Na hivava angaha ngarainy sa Hush! Ka efa niarahana heno teo ny vavany ko mbola manatsafo eo ihany koa. Resaka inona koa no henoko teo e? Ny endrika eo fotsiny tonga dia naminaniako an'izay zava-nitranga tany. Ka efa hain'ny mpaminany ny bala izany izay nitranga teny ko mbola inona ihany ny anontaniana e? Inona ary ity kizitina be ity ka? Marenina koa ka! Ohatry ny manampy trotraka ny hatezerako fotsiny nareo. Ty eto ny trano. Ah, dia za irery foana moa izany no ato. Tsy mba misy an'iza n'iza hitsena. Na hoe ho namana. Neny eny ambanivohitra lavitra any. Raha mba tafiakatra aty indray isaky ny telo volana. Dry, toa tsy mety mivoha koa ity varavarana ity izany e. Ha? Iny kosa kay ka. Efa mitady solony koa ngamba ity gadena ity ka. Oay. Mimi, hay tokoa moa ka ny diako tato ianao? Oh, tena noana be angamba fa nadiodio le vilia. Antsay e! Hum, tezatro izy, mavitribitrika ery ity izy marina. Oh, tsy mitovy tamin'ilay nahitako azy alina. Ary samy hafa ange ny lokon'izany masony izany e! Ny ilany havanana mangamanga moa le ilany havia maitsomaitso toy ireny lokona ranomasina ireny. Ah, dia iza tokoa re hono izany no atao anaran'izy ity e? Ikalamainty e? Fa lahy tokoa ve aloha izy ity sa vavy e? Mety vavy angamba fa ohatry ny manja kely. Dry. Ary toa nilamina be ilay fandriana nefa tsy nampirimiko mihitsy azy io tamin'ny maraina. Moa mainty mbola natory teo. Ny lambam-pandriana nefa milamina tsara. Dia toy izany koa ny bodofotsy, mivalona tsara eo an-tongo-pandriana. Sa variana lamiko fa tsy tsaroako e? An? Dia ny ambina vilia naloto teto koa voasasa daholo, ny latabatra madio tsara. Fa ahoana koa ary izao e? Fa iza no nandamina sy nanadio ny tato? Tena mahavariana an! Hatramin'izay roa taona nipetrahako tato izay nefa tsy mbola nisy tranga ohatran'izao tato a! Fa ahoana ary? Ndry noana ve? Noana ianao? Ao fa hitondrako kakapo izao ndry e! Zany a? Aleo amin'izay aho tory ka. Efa alina ny andro. Avia aty mainty ah! Sa inona no mahavariana an-dry anjoron-trano ao e? Dry? Sady toa mitsangam-bolo be. Aa, pihako ny jiro ka. Hay! May marina, inona koa raha nanaitra ahy teo? Ary inona izany? Toa ohatry ny misy mikotrokotroka ange izany varavarana izany e! Dia ny varavarankely rehetra ihany koa. Sady dominy faran'izay mafy mihitsy izy izany an! Marina raha tsy hiendaka teo ireo tolona efa antitra ireo raha izao no mitohy a! Aiza moa ilay lampy fitsilovako iny? Raso e! Zay! Mainty! Toa sady mitsangam-bolo be no miraondraona mampatahotra. Fa misy inona eo anjoron-trano ao e? A? Mainty! Oay marina! Fa inona ireny? Misy aloka mivezivezy ato an-trano. Dia iny fa mivangongo eo anjoron-trano. Finona ary io e? Ha! Andriakaty ô! Misy masony ilay izy. Tsy afa-mihetsika intsony aho marina. Ah, tsy voabaikoko intsony ny vatako iray manontolo fa ohatran'ireny sary vongana ireny. Ny masoko fotsiny sisa mierikerika fihavanana eto. Ah, dia iza koa izany mamindra manantona ny fandrinako izany? Reko tsara mihitsy ny famindrany eo amin'ny gorodona. Izany fa miakatra eo am-pandrinako. Maizina tsy ifankahitanako moa ny ato. Loza ity marina. Mitambesatra eto amin'ny tratrako ilay izy. Teren'ny tratrako misempotra. Ny vavako moa tsy afaka misokatra na dia kely monja aza. Oay, misy vehivavy hafa koa io. Ino fa norohitin'ilay zavatra mainty be teo dia mifampitolona eran'ny trano ry zareo. Kay! Fanahy Jesosy ô! Ah! Mavesatra be ny lohako. Fa naninona moa ilay zavatra mainty be? Nofy sa tena izy? Chut! Mitonia aloha fa tsisy haninona an'i lahy tsony eo e! Andriakaiky ô! Fa izy ity tovovavy olioly volo mandry eto anilako ity. Sady safosafoiny moramora amin'ny tanany ila ny lohako. Ny tanany ilany indray e. Azoko ery izany aiko izany. Fa nofy ary ve izao sa tena izy e? Raha nofy dia toa tsy tiako ho tapahana. Azoko loatra izany aiko izany. Mba inona ireny zava-nitranga alina ireny e? Nofy sa tena izy? Dia iza koa ilay tovovavy mangamanga fihodirana sady olioly volo niseho tamiko alina iny? Tena rehako izany mihitsy mantsy ny hafanam-batany. Tsy nisy n'inon'inona rahateo koa moa teny an-kodiny. Aiza e? Ahoana hoy ialahy? Azafady fa nisy zavatra nampiasa saina kely ihany letsy e. Fa inona mihitsy no mahazo an'lah ty androany e? Aa, tsy misy inon'inona letsy e. Fa marary angaha ialahy io? En forme tsara ka. F'inona no mahatonga an'lah hanontany an'izany? Ka ty kasiny matevim-be amin'ity andro mafana be ty ko. Hay ve. Zao letsy mba mahafinaritra ahy. Humm. Tena hafahafa mihitsy ialahy ka. Tena misy zavatra fenon'lah amiko mihitsy. Zavatra fenoko inona e? Akamako ange letsy ialahy e. Ary fantatro ohatran'ny paosiko. Ah, zao letsy e. Hum? Nisy zavatra hafahafa tsy haiko hazavaina izay lesy nitranga alina. Zavatra hafahafa? Hafahafa hoa. Tsy haiko na nofy iny na inona. Andraso ange tantaraiko an'lah e. Dia rehefa nifoha maraina aho dia izaho sy ilay saka mainty irery no tao an-trano. Hum. Dia tena mety ho nofy tokoa ve hoy izy elah? Dia ahoana anefa ireto dian-javatra menamena be eto amin'ny tendan'lah ireto? Tsy hay hoe rangitra, tsy hay hoe suçon. Suçon ahoana koa fa aza dia manala baraka eo letsy fa tsy. Iza no malalako? Tena ohatran'ny tsy nofy letsy raha ny fandraisako an'ireny a! Tena tsapako mihitsy ange hoa ny hafanam-batany e! Mbola tsaroako tsara ny feoany malefaka. Ny endriny ihany angamba no tsy dia tazako tsara. Ka mety hoe nisy ampahany nofy dia nisy ampahany tena izy. Dia inona tamin'ilay niainako rehetra ireny ara izany no nofy dia inona no tena izy e? Hum, letsika. Marary hatramin'ny lohako mihitsy izany mieritreritra an'izany ka. Mety reraka loatra koa ange ny mahavoa an'ilay io e. Karazana paralysie du sommeil mantsy an, raha ny fandinihako an'ilay notantarain'lah voalohany teo. Reraka ohatran'ny hoe misy manindry amin'ny alina. Dia tena tsy haiko intsony letsy ka. Mila maka aina izany lahy ny dikany e. Fa ahoana marina ary izao e? Toa tena manahy hoe misy ifandraisany amin'ny nandraisako an'io saka mainty io izao fisehoan-javatra hafahafa izao a! Aiza ve ka isak'alina izao dia misy mikotrokotroka foana ny varavarana. Tsy vitan'izany fa miampy zavatra manindry mampatahotra sy feo hafahafa. Dia atao ahoana izany mainty? Ho ariana? Ah! Raha mbola mitranga ny toy ireny dia ariako any amin'ny farak'izay lavitra any io, tsy ho tafaverina aty intsony. recherche ity. Azafady hoe mystère saka mainty. Zany ve zany ny antony nidirantsika cyber androany? Tena resy lahatra tokoa zany lah fa hafahafa io saka maintin'lah io. Hum? Eny hoa. Efa reny tantaraiko alina reny ny niainako hatramin'ny nandraisako azy. Andraso. Reto misy valiny vitsivitsy. Les gens du chat noir. Hum. Raha araka ireto zavatra hitako amin'ny aterineto ireto izany dia biby mitondra vitan-dratsy ny saka mainty ranoray a. Raha araka ny finoana egyptiana. Ampifandraisin-dry zareo amin'ny asan-devoly. Sakaiza mpamosavy ny saka mainty. Ohatran'ny mampatahotra izany e! Nefa ity izy no tehiriziko ao an-trano. Dia misy resaka hafa indray koa izao ity, andraso hoe. Toa positive koa raha ampitahaina amin'ilay novaliako teo. Ny saka hono amin'ny ankapobeany dia misintona onja miiba na onde négative amin'ny olona na amin'ilay trano manontolo mihitsy aza. Raha matory atoandro matetika hono ny sakanao dia midika izany fa maka aina izy satria betsaka ny onja miiba ny trohany. Dia inona ihany izany no tena marina e? Mitondra vitan-dratsy ihany ve izany kalamaintin'ny lasa mitroka onja miiba? Raha ny hitako sy tsapako aloha dia toa ilay voalohany maharesy lahatra kokoa satria mihatra amiko mihitsy. Fa tsikaritro tokoa aloha fa lasa be torimaso be kala tato ho ato izay a! Tsy haiko fotsiny raha ilay voalaza teo no antony nahakamoana. Otri, fa inona daholo re ireto korontana ato ireto e? Fa nifanetsika tamin'ny voalavo tato ve ny mainty sa ahoana e? Sa zao no valin'ilay trano lamina be tamin'iny e? Za anefa izany tena valaka. Mbola mita sasa lamba koa rehefa avy eo. Ity indray ilay tovovavy mpitsidika ao anaty nofy. Mierongerona toy ireny saka mitady fitiavana ireny ity izy. Aa, oka mihitsy aloha. Sady mbola tena valaka koa azany. Mbola hiditra maraina ihany koa rahampitso. Iny izy fa nijanona dia nibanjina ahy. Fa mba iza hoa ianao e? Dia nofy sa tena izy? Mba olombelona ihany ve ianao io? Fa inona izao ny fahitan'i lahy anà ka? Aiza ange ny tananao e? Dia tsapao ny tarehako. Dia tsapao ihany koa ny fidoboky ny foko. Ka tamin'ny fomba ahoana izany nidiranao tato amiko ka? Ny varavarana anefa io mihidy tsara. Ianao ihany no nampandroso ahy tato aminao ko. Za ihany ahoana koa e? Dia tamin'ny oviana? Tadidio tsara e! Aa, tena tsy misy zavatra azoko ka. Dia nataonao aiza koa ny akanjonao ka? Dia tsy mba mahatsiaro mangatsiaka ve ianao amin'izao na menatra e? Za angamba miakanjo izany e! Nefa dia taiza sy taiza ny tany tsy nalehako tamin'izao mbola tsy voageja izany aho. Fa iza tokoa aloha ny anaranao e? Aa, betsaka loatra koa izany fanontaniana apetrakao izany ka! Ka mba tiako ho fantatra kosa ko! Humm, tsy mainty fotsiny kosa aloha e! Fa iza? Oay, izay indray fa miverina ikala mpamosavy! Fa angaha fantatrao izany olona mikotrokotroka ao ivelany ao izany? Ie, fantatro dia fantatro mihitsy. Ary inona koa ity ataonao? Toa ireny itsambikina ireny. Oay, iny fa nisaoty ao ambany ao amin'ny tongo-pandrianako. Dia. Toy mainty no nivoaka avy any, sady miroandroana toy ny mifanandrina amin-javatra izy izany. Iny fa mifampitohy eran'ny trano. Inona re ity hitako ity e? Ah, maraina indray ity ny andro. Mbola rendrika be mainty. Aleo hoe fanahinina tairina. Eh, fa iza hoa ny anaranao? Dia iza le manakorotana ao isak'alina ireny? Eh, inona no tadiaviny amiko? Eh, tsy mamaly. Lozany milelaka ny vatany fotsiny. Za koa moa no adala. Tady resaka amin'ny saka. Ary aleo hiomana dia handeha fa tsy. Luna re no anarako e. Andriakaiky ô! Ianao ve ilay namaly teo? Fa misy an'iza ankoatra antsika sy ianao nefa eto e? Henjany izany marina. Namaly ahy ihany marina ilay saka. Mahay miresaka amin'ny saka izany aho. Sa va re mitady ho lasa adala ahy e? Oe! Odry! Fa inona koa ity mampitsinjatsinjaka anao? Oe! Ka mahay miresaka amin'ny saka ako. Ohatran'ireny amin'ny dessin animé ireny. Loza ity marina. Amin'ny mandana aloha ianao mianatra dia rahariva tsika miresaka tsara ga. Dia mba hitondra sakafo aho raha mahita ianao fa izany izao no tena ilaiko. Mila hery aho. Fa tena miteny tokoa ve aloha ianao sa za no efa lasa adala e? An, tsy miteny izany aho ka! Vokatry ny fifohanao bozaka daholo izao mahazo anao izao. An? Dia iny tokoa izy fa nino. Sa tena mifoka bozaka tokoa nga ianao io? Aa, indraindray, fa tsy hitanao nga ireo bozaka be dia be ao an-tokotany ireo? Angaha? Loza! Tena ho batain'ilay ihany angamba lesy io amboara io raha izao no mitohy e. Tena ambony dia ambony daholo mantsy ireto notin'lah ireto an. Eh, inona koa letsy no amboara ho batay koa? Mbola vao dingana voalohany fotsiny izany e, raha izaho tokoa no hisolo tena ny sekolintsika. Fa any amin'ilay fifaninanana vao tena izy. Ka tsy azoko koa ange ny tsy tonga dia nanendrena an'lah hisolo tena ny sekolintsika amin'io fifaninanana io e. Aleo ihany letsy mba hisy fifaninanana amin'izay tsy hialona ny sasany e. Tianao? Ie, matsiro be fa misaotra betsaka. Mitondra zavatra ho ahy ianao an! Dia anjarako indray izany izao ny manome fanomezana ho anao. Fanomezana? Mba fanomezana ohatry ny ahoana koa izany? Tadam! Toa voninkazo? Ie, raozy mainty iny. Eny tokoa, hafahafa. Fa angaha moa ny raozy misy miloko mainty ka? Ary moa mbola tsy nolazaiko anao tokoa? Mikarakara zaridaina koa nge aho rehefa ianao tsy eto ireny e! Dia grefy namboariko nanome an'iny raozy mainty iny. Hay va re e! Mahay zavatra ianao raha izany. Eny e, misaotra indrindra. Izao aho vao mba nisy vehivavy nanolotra voninkazo izany. Fa hatramin'izay lehilahy foana. Aiza kosa e! Andraso ataoko amin'ny vazy izy ity e! Dia mba tantarao anah amin'izay hoa ny mystère-n'izao zavatra rehetra izao e! Sady voky koa aho. Misaotra. Tsy misy fisaorana. Ka henoy tsara ary ahy e. Mihaino anao aho. Mpamosavy vavy mahery ody be ilay tompoko taloha. Eny e! Mbola izy moa izany no tompoko satria mbola tsy natsanganao aho. Hay ve sakana mpamosavy ianao e? Ie, sakaizana mpamosavy. Maro be izay ny sakaizany ao. Miampy vorondolo sy kary. Fa za no matanjaka indrindra na dia efa be taona aza. Matanjaka amin'ny lafiny inona le tianao hatongavana? Raha ny marina dia hitroka ody ratsy no tena ilain'ilay mpamosavy anay. Hampisy équilibre amin'ny ody ampiasainy. Na koa hitroka ny ody nataon'ny fahavalony taminy. Manam-pahavalo ihany koa mantsy ny mpamosavy ary indraindray mahery odin'ory zareo. Dia indraindray indray mitady afototr'ilay namosaviany aminy ny odiny dia zahay no mitroka azy mba tsy hisian'ny fiantraikany vatana aminy. Dia voatrokanareo biby madinika ireo daholo ve izany ody ratsy rehetra rehetra izany? Ka be dia be nge hoa izay e! Dia inona ary izany izao no ataonao aty ka? Nga ianao tsy tamana any amin'ilay tomponao? Vizana ary Toky a! Tsy vitako intsony fa mahery ody loatra ilay ramatoa be. Efa taonany koa no nanompoako azy ka te hiova rivotra aho e! Te hiova tompo aho. Tsy te hamela ahy nefa izy satria araka ny lazaiko anao teo dia anisan'ny sakany farak'izay matanjaka aho. Dia io izy manakorontana aty aminao isak'alina io. An? Hay ve mpamosavy ilay mikotrokotroka ny varavarana isak'alina e? Ie. Tsy izy mivantana akory fa ireo fanahy ratsy irahany. Izaho moa miezaka manohatra foana dia ireny lefy ireny ny heriny. Dia hono hoa e, mandra-pahoviana izany ny hanakorontanany antsika ohatran'izao foana? Rehefa tapaka tanteraka ny rohy mampifamatotra anay, rehefa tsy izy intsony no tompoko. Izany hoe raha tsangako izany ianao dia lasa izaho no tomponao fa tsy izy intsony e? Dia inona ny fomba hatao? Tsotra kely e! Tsotra kely. Zanahanao any amin'ny commune aho dia izay. Amin'ny fomba ahoana ry Luna no hananganako anao saka ho zanaka? Ka tsy ho lazain'ny olona fa lasa adala aho? Vazivazy kanjoko izany e! Misy fombafomba arahana ka. Gaga aho mantsy ko. Ka fombafomba toy ny ahoana ary e? Anapahanao kely ny voloko dia ohatr'izay koa ny anao. Fa mialohan'izay aloha dia mila mividy tantely sy akondro ianao dia ataonao eo ambony sahafa ireo rehetra ireo dia afangaronao. Dia avy eo samy mihinana avy tsika. Hein? Dia hihinana volo izany? Otry. Nga moa angalana tsirony fa mba ampandalovina ao am-bava fotsiny dia avy eo atelina e! Fa zany ve hoa tsy mitovitovy amin'ny ala volon-jaza e? Ee, tena mitovy mihitsy fa tsy hoe mitovitovy. Amin'ny Malagasy mantsy dia karazana fahaterahana vaovao ny ala volon-jaza ary tokony eo vao omena anarana ilay zaza raha ny fomba ntaolo. Dia eo ihany koa ny fotoana ahafahanao manome anarana ho ahy satria efa anao aho. Iza tokoa re izany ny iantsoako anao e? Andraso fa hitadiavako anarana tsara be. Hum, hitako. Lazao hoe hoe nona a! Piso and love e! Iza tsara? Piso and love? Ie, sady efa ela koa no naniriako hanana saka mitondra an'izany anarana izany a! Ndre gaga eo. Tsy aleoko lavitra miverina mipetraka ary amin'ilay ramatoa be mpamosavy toy izay ho antsoina amin'izany anarana izany ka! Iny tokoa izy dia nino. Tratrako indray ianao tamin'iny. Tazomy re ny anaranao e. Anarana mahafatifaty be io. Fa le hoe Luna tokoa ve anarana nomen'ilay mpamosavy anao sa tena anaranao e? Uhm, aa. Anarako amin'ny maha saka mainty anah iny. Nanana anarana ohatranao ihany aho taloha fa efa fahatsiarovana sisa fa efa Luna no anarako hatramin'ny naha saka mainty ahy. Anarana saka egyptiana. Hafa ny anarana nomen'ilay mpamosavy ahy. Hay ve e! Fa olombelona ve izany ianao taloha e? Olombelona normal toa ahy moa izany no tiako lazaina fa tsy mety mivadika saka e! Aa, tantara lava be ny amin'izany ry Toky a! Ny azoko lazaina fotsiny dia hoe taranaka miavaka izay. Humm! Tena mahaliana be ahy ny tantaranao. Fa hono hoa, niresaka Egyptiana ihany ianao teo. Ny sakamaintoanareo ange hono ka heverina ho mpitondra vintana ratsy raha araka ny finoan-dry zareo e! Raha izany no inoanao kokoa dia izay tokoa no hitranga. Fa raha ny mifanohatra amin'izany dia izay koa no tanteraka. Izany hoe raha mino ianao fa mitondra vintana tsara eo amin'ny fiainanao ny fisiako dia ho tanteraka tokoa izany. Mety ho tazomiko ihany ianao raha izany a! F'angaha za saika ho arianao? Ie, saika ho ataoko tsako toaka. Andray, f'angaha ianao mihinana saka? Ie. Hein? Vazivazy re izany e. Tsy mbola nandalo tato an-tsaiko akory aza izany hihinana saka izany. Sady saka mainty manja be sady mahay mampiritrano ary mahay manafana fandriana toa anao ve dia ataoko tsaka e? Mxi! Fa miresaka fandriana ihany ianao dia miala tsiny tokoa aho tamin'ireny fihetsiko taminao ireny aloha fa efa ela koa aho no tsy nitakosina naharitra tamin'ny lehilahy dia tena tsy tohatro ilay fofonao. An? Hay ve tena nisy ireny fa tsy nofy e! Fa manaraka aza asianao an'ireny dia tsetsitra ohatran'ireny intsony fotsiny ny tendako a! Eny ary moa e! Dia rahoviana izany ilay fombafomba no atao? Rahampitso alina ihany ka! Amin'io koa tsy hihinana manko ny volana. Tena tsy nisy nanakorontana intsony tokoa rehefa nanao an'ilay fombafomba tsika a! Anà amin'izay izany ianao izao? Ie. Fampio amin'izay moa io jiro io dia avia matoria amin'izay e! Eny ary e! Fa maninona tokoa ianao no dia tena mamono tena be ohatran'izao e? Aiza ve ka alina efa maizikitrika io mbola eo ambody kahie eo ihany fa tsy mba reraka ve e? Ka te ho tafita ary Luna a! Ny fianarana sisa no lalana farany mety hampivoatra ny fiainanay e! Tsy misy dada heteherana intsony, tsy misy lova antenaina toy ny olon-drehetra ihany koa. Fa aiza tokoa hoa ny ray aman-dreninao e? I mama sy ny zandriko mianadahy no mbola any fa i dada efa nodimandry. Andray, mampalahelo. Dia an'iza hoa izany ity trano ipetrahanao ity ka? An'olona iray tanàna aminay. Hitanao io trano afovoan-tokotany io? Ie. Izy no tompon'io trano sy ity tanàna ity. Dia tranona mpiambina ity misy ahy ity. Mbola andalam-panamboarana moa ilay trano fa tsy vita tanteraka. Karazana mpiambina an'ity tanàna ity aho izany e. Sady mikarakara ny manodidina ihany koa. Dia izy no miantoka ny fianarako amin'io sekoly io. Hay ve e! Mba tsara fanahy kosa izany olona izany ko! Izy aloha dia izay e! Dia izay koa no tena antony hankahalan'i Brenda sy Tino ahy mafy satria hono izaho tambanivoda Tanavo niakatra ville. Otri. Ny razambe ihany koa nga hono tsy avy any ambanivohitra ka. Hodiany tsy tsaroana angaha fa tambanivolo d'origine daholo tsika. Dia asa ary e. Letsy e! Fa ahoana koa ary izao e? Maninona e? Dia mbola ilay tambany vody iny foana ary ve no nahazo ny laharana voalohany? Fa mba inona loatra aza ny fohany iny e? Za koa aza akia mba gaga ko! Isika anefa efa sady nifraody, tsy vitan'izany fa efa nanome tsolotra ho an'ny mpampianatra sasantsasany ihany koa mba hampiakatra ny naotintsika, nefa mbola faharoa ihany hono. Tena coco le toky ka. Tsia e! Dia inona izany no atao e? Herim-po very maina fotsiny nanaovantsika an'ireny fihetsiketsehana rehetra ireny ve rangaha? Aiza ve ka ny sous kilaotinao sisa no tsy nasiana sorasoratra natao kalaky? Shh! Aza miteny mafy aloha ndry sao misy maheno eo izany. Ka hita fa izany ko! Inona fa dia bye bye izany ny vacances milay be any Diego-ko. Aza mikoropaka aloha ndry e! Mahita fika foana tsika, calme. Dia fika inona anefa e? Nga moa tsy tadidin-dry fa misy fepetra ahafahana manatrika an'io fananana io anie e! Ankoatra an'ilay naoty ambony moa izany. Fa fepetra inona moa izany? Raha tadidin-dry tsara dia nisy fotoana nolazain'ny proviseur fa raha sanatria misy tsy fahafahan'ilay voalohany nahazo naoty ambony indrindra dia ilay manaraka azy no mandeha. Ah, tadidiko iny ka. Dia maninona izany nefa? Angaha ilay tambanivohitra iny efa niteny tamin'lah hoe tsy afaka? Ataontsika izay tsy hahafaka azy e! Hein? Aza vao misimisy hoe! Izany hoa! Ataontsika izay tsy hahafahany manatrika an'io fotoana io, dia mazava ho azy amin'izay fa za no mandeha. Hevitra mety koa izany a! Dia inona anefa ny ataontsika mba tsy hahafahany ka? Ho pozinina? Fanapoizinana izany ange ry Brenda ka azo porofoina ara-medikaly e! Ho voasaringotra amin'izany isika fa tandremo a! Fa elah koa ve aloha andeha hanapozina azy dia hiseseho be sa hiteny hoe ho poziniko ianao a! Tsy maintsy hoe atao par-ci le izy. Iza moa izany ny haharaka an'izany eo? Ohatran'ny hoe nihinana sakafo lany daty tany izy. Na hoe maty mosary dia izay no nitarika ny fahafatesany. Sarotra be izany ry Brenda a! Ho traingo be amin'izany hoa isika. Satria tsy maintsy handeha ny fanadihadiana sy ny fizahana. Dia ho hita eo hoe fanapoizinana ara-tsakafo no nahafaty azy. Dia mazava ho azy fa aty amintsika no mety hipetrahan'ny ahiahy voalohany indrindra. Eny tokoa e! Ka dia inona ary izany ny atao hozy elah e? Ho amin'ny saviana re e! Ho amin'ny saviana? Ehe, ka ny mosavy ihany re no tsy hitan'ny fizahana sy tsy ahitana porofo aa! Sady sarotra sitranina ihany koa anie io e! Dia ho lasa mpamosavy izany isika? Dia ahoana raha mivoaka alina amin'izany dia ahoana? Ka aiza ary izany no tian-dry e? Lasa mpamosavy dia mandeha any Diego sa hivanàka fotsiny eto amin'ny tanàna eto? Hum! Aleoko kosa aloha lasa mpamosavy dia mankany à Diego e! Toy izay hijanona eto. Izay indrindra manko. Dia inona ary izany ny fika e? Iza no hatonintsika? Tonga dia ireny farak'izay mahery ody ireny no andeha hatonina. Mba hafahafa koa rangaha ty fangatahan'le ranenibe anareo ty ka! Le sariny moa zany mba mora azo ihany satria le tao amin'ny facebook no nalaina dia nosasana. Fa le hoe mila ny volon-dranjo no mahazendana ahy. Sady amin'izay no tsindriany tsara mihitsy hoe singany anankiroa. Dia amin'ny fomba ahoana no ahazoana an'izany mba hamarina mafy ity? Ka raha tiana handaitra tsara izany le ody dia tsy maintsy manao an'izany tsika. Zaranao aza mba tsy volokorona ko. Ka le fomba hakana azy mihitsy ange no tsy hay hoe atao ahoana e! Humm ah! Hitako ny hevitra. Hoe ahoana? Ah, zinontsika rahampitso. Tsy maintsy hiandro ao amin'ny dosy iombonana izy aorianan'io. Dia eo no hanararaotantsika hakana ny patalohany na ny short-ny e! Tsy mba hisy volon-dranjo tavela kosa avy eo na dia singany roa aza e! Dia ahoana anefa raha volon-javatra hafa indray no hitantsika ao ka? Alaina daholo fotsiny re dia Ranenibe ve tsy hahafantatra amin'ny alalan'ny hodiny hoe volon'inona io na volon'inona io e! Tena mba lasa aiza letsy izay patalohako izay a! Aza mba manao sangy ratsy ohatran'io moa rangaha fa tena andeha tsy kilaoty aho izany e! Ialahy mivanitika io mihitsy a! Tena miala tsiny letsy a! Tsy hoe ialahy no mampiomehy anah fa azafady e! Tsy tanako mihitsy ny fihomehezako. Na ialahy tsy mitsahatra mihomehy io fotsiny aza ange dia efa manambara zavatra e! Aa! Mba tsy nahatana ny fihomezana fotsiny aho fa tsy hoe izany. Sao dia mba nisy bandy nahavoaray azy kosa aza. Sao dia ohatra hoe le very fahazo le sortan'lah tena hanova e. Ka ohatry ny mahagaga mihitsy ange ity izany e! Zavatra nahantoko tsara teo ve dia nanjavona tsy hita hoe lasa aiza vetivety teo? Ka na koa hoe misy sipa mirevy be an'lah ohatra an! Dia le sorta mba handrevireveny an'lah. Sady mba ataony souvenir e. Aza mirediredy letsy fa tsy tsy sipa sahy hiditra aty amin'ny dosin'ialahy aty mihitsy e. Ka raha tsy lisany izy tiako mahavita miditra any amin'ny dosin'ny sipa mihitsy mangalatra tatin'olo. Ka raha mba calme koa e. Hita fa zany ko. Ao ary fa ampindramiko an'lah le short tao e. Za mantsy nitondra pataloha fa tsy tiako le miverina manao short amin'ilay izy feno hatsembohana. Raha mba nitondra pataloha koa ange elah zao dia tsy mba nisahirana ohatran'izao na tsy hita aza ny silipon'lah e. Mba ampindramo any aloha lesy fa tsy. Fa inona koa ary no nahazo an'lah ty androany e? Atao tsy sasatry ny manoka an? Tena tsy fantatro letsy izay mahazo ahy. Toa reradreraka sy te hatory be izany foana aho. Marina raha mba nisy niditra tamin'ny lohako akory ny lesona natao androany a! Zay ange le mahavoa anareo e! Manao kirin'antitra loatra. Marina fa hoe ilaina ny ezaka sy ny fianarana fa na dia izany aza mba omeo fialan-tsasatra kely ihany lesy ny saina a! Eny e, marina izany, mety nitaky tokoa izany ny fiheretako tory tato ho ato ko. Dre. Ary toa toa tera-tsemboka vetivety teo ange ialahy e. Nefa toa mangovitra. Sa mangatsiaka? Tsy fantatro lesy izay nahazo ahy tampoka teo a. Mangatsiaka be ny vatako iray manontolo. Sao dia tokony ateriko mody ary ialahy e? Sa ho any amin'ny infirmerie aloha tsika e? Ndao ary e, ndao letsy e. Ahoana koa ary izany? Ary vetivety dia mandaitra ange izany hodin-dRaneny be izany e! Maninona ary tsika no tsy nanana an'izao hevitra izao tamin'ny voalohany ry ty? Eh, tena haingam-piasa tokoa. Ary nisy dikany ihany ny sakrevantsika nakana an'ilay volon-drano singany anankiroa. Jereo anie ingahy Rainy raha tsy efa malemilemy sahady e! Mbola vao fanombohany fotsiny letsy izao ry akama a! Tena marary ary Luna a! Tsy haiko mihitsy izay mahazo ahy. Hitako mihitsy. Malahelo anao anefa tsy hita izay atao. Satria na za koa aza ange mba marary e! Hay izany ny marary no mahatonga anao matory lava tsy andro tsy alina io? Ie, raha ny tena marina dia misy zavatra mavesatra be any aminao ary misintona an'io ny mahareraka ahy. Zavatra mavesatra be toy ny ahoana? Toa tsy mamaly ianao fa laozanao milelaka ny foto-pehanao fotsiny. Toky a! Mitandrema fa misy mitady hisompatra ianao. Dia misy hisompatra iza dia amin'ny fomba ahoana? Mosavy sy vorika. Ary mahery be ilay izy a! Andrekaky o! Hitako moa ny rera-dava sy mitady hitsingidim-potsiny. Ny dokotera anefa nilaza fa tsy nahita n'inon'inona fa mety hoe harerahana fotsiny hono. Hay misy an'izany e! Mitandrema ihany ry Toky a! Rahalahy tokana mantsy ny anareo olombelona dia sivy mianadahy kosa ny an'ny sakamainty ohatranay. Sivy mianadahy a? Manana aina sivy re e! Maty in-tsivy vao tena maty. Marina tokoa izany ilay hoe le chat hono ne vit e. Ie. Dia inona izany no tokony hataontsika ka? Maka aina mihitsy aloha ianao dia avelao aho hatory eo an-tratranao foana fa aza ahilika. Misaotra Luna a. Hatray! Ary toa miverina nianatra sahady ange ny anao lahy e! Eny hoa! Sady amin'izay ohatran'ny rainy tsy manino tsy maninona ny rainy akory. Farafaharatsiny izao iny mba niditra hopitaly. Nefa ity izy aza toa vao may mirijarija be ery. Na za koa aza akia tena mba gaga ka. Sao dia mba robot kosa aza le zalahy iny? Aa! Faty naka ny volon-dranjiny anankiroa fotsiny nefa tsy nisy vokany akory. Humm. Mila miverina any tsika fa tsy lasa izao. Mahagaga lty. Dia hoe manana fiarovana mahery be izany hono ianao. Mba fiarovana ohatrany ahoana koa ary izany? Sa noho iny sapilera vahana iny foana? Dia asa re. Fa mila mitady fika hafa isika fa tsy lasa izao ka. Ny fotoana ity efa miha-atomotra ihany. Aza mikoropaka aloha fa inona ary ity? Izao no ataontsika ka henoy tsara. Hum. Ho avy koa ary ve izany orana izany? Toa mandrahona be mantsy. A! Ary ahoana koa ireto bandy vitsivitsy misaron-tava manakana ny lalako ireto? Ireny fa nirohotra nakaty amiko. Tena olon-dratsy ireto. Aleo asiana fitsoahana haingana fa ratsy ity. Soa fa efa teo anoloan'ny vavahady. Hay! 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 Ah, maty aho marina. Efa nisy raika lahy niandry tato am-bavahady tato. Tonga dia nasian'ny totohondry ny tarehiko kay. Dia inona izany no ataoko? Aiza ny lalana? Io zalahy! Tonga dia ataovy amin'ny fanaovana azy! Aza mitsiditsy mihitsy eto! Ay, ay, maty an-kiboko. Fandimby mandaka izy mianakavy. Ay, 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 ay. Toky. Maninona ary Toky e? Ohatran'ny misy zavatra tsy mampandry ny saiko izany. Aa, tena mila ny fanampiako Toky ka. Andraso hivoaka haingana aho. Hay bandy kely aina kely. Hay sahady dia safotra. Hum. Sa maty mihitsy izy izany? Aza mbola tsy nampiasa an'ilay antsy taty amiko akory. Oay. Ary inona koa ary io zavatra maintimainty eo ambonin'ny tamboho io? Toa vehivavy olioly volo miboridana be. Ah! Mpamosavy io sa inona? Iny fa nitsambikina nentina. Ary miraondraona ohatran'ny liona ange izy izany e! Sady lava hoho be. Ny masony amin'io makirana be. Io ry zalahy amboary fa inona ary ty menahena fotsiny ty a! Tonga dia amboary hoa! Inza ty marina? Olombelona inona ary ty? Mailaka be no matanjaka be. Tsy misy dikany taminy akory izy telo lahy. Ary vaky nandositra marina ary izy telo lahy ko. Dia iny le iray fa nanantona ahy. Aiza moa le antsoko teo? Avia e! Avia manatona Rasahy! Manatona! Ah! Ay! Samboatra tety amiko marina le izy. Ary maranitra be le hohony a! Rangoty ny tratrako sy ny kiboko. Ah! Ay! Maratra be. Ah! Zany! Mba tatazo! Ay! Andriamanitra ô! Nitsatohan'ilay tsy vanona ity mihantsy ny kiboko. Ay! Ay! Eny fa nitolefika. Ary aleo koa ary aloha asiana fitsoahana maivana ka. Tena marary be ilay kiboko. Mama! Aiza aho izany? Marary daholo ny vatako iray manontolo. Tsy afa-miarina aho. Ah, izay vao tsaroako. Le bandy efa adala nakana ny lalako. Ah, Luna. Fa tsy Luna ve midaboka amin'ny tany io? Luna! Luna! Mariavy ianao e! Ndrekako io, toa mivoa-drà be ny vavany. Fa nataon'ireny inona ianao ry Luna a? Mihosin-drà be koa ny kibony. Luna! Luna! Alefa entiko any amin'ny dokotera ianao. Toky a! Toky! Tsy ho tonga an'izany intsony tsika. Efa kely ny aiko. Ah, aza miteny an'izany ianao ka. Aleo ianao entiko any an-trano malakilaky aloha. Eny fa na dia mavesatra ila tsy ho zakako aza. Toky a! Mangatsiaka be aho. Ao tafio ity akanjoko ity aloha e. Mangatsiaka be aho. Ao tafio ity akanjoko ity hoa. Toky a! Aza misahirana amiko intsony ianao. Faritra manodidina ny foko ange no voatsatony teo e. Fa fantatro fa ho faty afaka minitra vitsy aho. Tsy mahazo maty izany ianao ry Lina a! Dia ho avelanao irery eto aho izany e? Tsy ianao ihany moa no nilaza fa sivy mianadahy ny ain'ny saka toa anareo. Zao ihany ianao maty fa rehefa avy eo ianao miverina velona indray. Sa tsy izany e? Raha mba moramora ohatr'izany filazanao azy izany tokoa mantsy izy io ry Toky a! Fa ahoana? Sivy mianadahy tokoa ny ainay fa adinoko nilaza taminao fa efa teo amin'ny aina faravavy aho, izany hoe ny aina fahasivy. Tao amin'ilay ramatoa be mpamosavy daholo no namoizako an'ireo aiko ireo ka. Antony ihany koa izay tsy maintsy nitsoahako tao aminy. Izay ry Toky a! Aza atao ambanin-javatra ny fahasalamana. Izay fa tia, tiako ianao. Veloma. Hita fa niha-nalefaka ny tanany. Nitolefika moramora ihany koa ny lohany. Luna! Luna hoa! Dia maty tokoa ve izany ianao e? Luna! Zako tia anao! Dia nivadika ho saka mainty ho azy izy rehefa afaka ny ainy. Tena lalina indray izany marina. Dia taiza izany no nandevenana azy ka? Tao an-tokotany ihany ka. Teo amin'ilay toerana nambolen'ny raozy mainty no nandevenako azy. Raozy mainty? Ie. Raozy nataony grefy. Dia nanome voniny maintimainty. Kay ve misy an'izany raozy mainty izany koa e? Hum. Tena vao sambany indray aho nahare an'izany e. Soa ihany tokoa letsy fa nisy alina nitantarako an'izany rehetra rehetra izany fa raha olon-kafa angamba mety hoy izy hoe lasa adala ilay zalahy ity na koa hoe mitantara angano sy abobo. Hita fa tantara valamatika. Eny e. Fa izay koa nge lesy ny ilaivana namana e. Hizarana aretin-tsaina. Sa ahoana? Sao dia lazain'lah fa marary saina ary za ty e? Mety hoe marary saina tokoa fa mbola tsy pro max fotsiny. Dia maty tokoa moa izany letsy Luna a! Maty tsy hiverina intsony. Mahereza letsy e! Izay ihany ny azoko ambara. Fa zany io ihany fa elah tokoa ange no voatendry hisolo tena ny fianarantsika amin'ilay fifaninanana e! Raha mandresy amin'io elah zany a dia tafakatra amin'ny dingana manaraka dia mety ho any an-dafy mihitsy. Hay moa! Oadray! Toa tsy taitra mihitsy ange elah zany e! Andeha ho any Diego ange letsy zany lah ny dikany e! Jereo aza ry Brenda sy ry Tino fa nanao ny fomba rehetra mihitsy hahazoana an'io. Tonga hatrany amin'ny fifofoana ny ain'lah. Dia tena nahavita zavatra tsy nieritreretina tokoa moa izy roa. Saika tsy niaiky ihany raha tsy noporetina. Noraisim-potsiny sy mora nofantarina koa moa tamin'ilay ratra nataon'i Lina tamin'izy efa-dahy. Ha! Izao nahazo takaitra tsy fidiny. Izay nge hoa e! Ka ny tena marina ange lesy e! Saika mamanay sy Luna no noentiko e! Izany? Hum. Saika hoe hividianako an'ireny kitapo mety hitondrana sac ireny izy dia ho entiko manaraka anay sy Neny. Hay moa letsy e! Courage lesy frera a! Dia tiatiako tokoa moa izany lahy ry Toky a! Raha ny fandehan'ilay fiainana teo aloha dia misy fanantenana ihany ny hiakarako amin'ny dingana manaraka, izany hoe any amin'ny Nosy Maurice indray izany ny destination manaraka. Faly sy mirehareha ny amiko ery mama. Fa aty izy mianadahy tsy afaka manaraka anay fotsiny no mampalahelo. Ary aleo aloha hakahaka rivotra kely ery amoron-dranomasina fa tsy. Tena mafana koa izany raha andro a! Tena tsy mbola mety mahazatra ahy mihitsy. Zana-draozy mainty ramose a! Sao dia mba haka ianao? Zana-draozy mainty? Dia ilay feo koa toa feo tsy vaovao amin'ny sofiko. Oay! Miala tsiny raha toa ka nanaitra an-dramose ny fahatongavako. Toa tena nikoropaka be mihitsy mantsy ianao ko! Inona koa ary no mahazo an'ity tovolahy ity? Toa mivandravandra be an'ahy izany izy. Luna? Fa tsy Luna ve ianao azafady? Luna? Mety hafangaronao amin'olon-kafa angamba aho ka. Tsy Luna izany ny anarako fa Volazara. Volazara? Nefa dia mitovy tsy misy valaka aminao izao mihitsy le Luna fantatro. Fa tsy misy mitondra an'izany anarana izany mihitsy izany eo amin'ny fianakavianareo? Aa! Humm, eny e! Solon'anaran'ilay bebe anay ilay hoe Luna. Ary toa izao endriko izao mihitsy hono ny endriny tamin'ny fahatanorany. Saingy hoe tsy azo eritreretina ny nahalalanao azy tamin'izany satria ianao aza mbola tanora keliko. Raha tsy hoe. Raha tsy hoe maninona? Humm ka. Mba tohizo moa ilay teninao teo e! Ka sarotra hazavaina sady tantara lava be ka mety tsy ho azonao ko. Ary inona loatra koa raha ny nahasarika ahy tamin'ity tovolahy ity? Sa ve izy ilay hozy nenibe tao anaty nofiko hoe izy ilay ho anjaram-pitiavako? Ho fantatry ny raiko azy hozy izy rehefa mifanena aminy ny driko. Ka vonona ny hihaino anao nge aho. Na andao mihitsy ianao asaiko mba hisotro ranom-boankazo kely miaraka amiko. Ka ahoana? Ekenao? Ndao ary e! Record FM nanolotra anao teo. Misterin'ilay saka mainty. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Christophe Rabearimanana. Ary Mampionona. Nofy. Ary Vony. Ary Liva. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi.